saika ataoko fananiana tsy ho tadidiny intsony mba tsy hiparitahany fofombobongolo fa nandany fahatsiarovana. Laingako amin'ny tenako fa mbola ireo akory manitroka manaloka ny saiko manontolo ireo sisambainafo tao am-patanany laozana. Saika tsy ireo fitiavana intsony aho andevina ny foko lasa fasana kanefa jaly ny eritreritro. Tsy zaka iny mandrodana ny fotony rehefa manintsana daholo ny ravina malazo amin'ny rantsan-drantsakazo. Tsy ambokainy fa raheriko. Saika tsy anaiky ny fisiany tonga lafatra tsy natsapa hoe tsy ilay fitiavana irery raha tsy ny fampitsara. Ny vary lavo aza ny fampitarihana ny arahana natao satria onjomonjontsika roa samy rery nefa tsy afabela ihany fa dia izao ravizao vita teo ilay tantara. Fadisoanao sy ny ahy tsy ho ary voatanisa fa efa tsampako ankehitriny hoe tsy hanao ny vahavaloko tontolo ny efa ratsy. Ny ratsy ny fanaovana sy ny ratra efa nalohana valiko dia ampiangorako ny fankalako anao. Ianao aloha tsy fantatro fa ny afoko efa maty. Tsy natao iray sika na samy ezaka aza mangeroka fa mamy ny mamerina ongena mitsodranana ny tenako. Tsy mifanendrika aza tsy homenatra ilaza tiako foana ireny rafiaintsika ireny tsy hanaratsy anao intsony aho ary tsisy nanenako. Nataotsika tampitiavana tiandiny teny ty na dia saika tsy ho zaray saika tsy ho akiny saina fa taoko fahatsiarovana ny fiaina tokantranoko. fa tsy niova mitsasa sika no tsy natao. Andravonako ny faran'ilay hira ato an-tsaiko milana tanteraka tao ny fangalona voady izay nataoko taminao ry Andriamanitra tsy maintsy efaiko. Ny fandeferanao ifampidiabe fizao madala ny tsy nalala ny fitiavanao ny fitiavanao kazamana na mieritreritra fa tsapako fa tsy mendrika tsy mendrika hoanao. Fandiso natoky tena loatra ka nanao zavatra tafahoatra nefa tsy ovy fatramizao dia tena mety